Miarahaba antsika manaraka ny fandaharana météo nahatratra an'ity faran'ny taona 2024 ity ary mirary antsika sahady hatratra ny voalohan'ny taona 2025. Ao anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro raha ny mahakasika an'izay toetry ny andro izay dia mbola mitoetra hatrany ny oram-baratra mitsitokotoko aty amin'ny avaratra andrefana sy afovoany andrefan'ny nosy. Raha toa ka ny orana miatoato kosa no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny 3 andro manaraka aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny nosy. Ny amin'ny aty amin'ny afovoan-tany, indrindra moa fa ny tapany avaratra aloha dia mbola hisy hatrany ny orana manifinify izay mety ho hita anatin'ny takariva indrindra indrindra. Ny ankoatr'izay kosa dia maina ny andro. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay rahampitso maraina ho an'ny rahampitso voalohan'ny taona dia misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny avaratra andrefana manontolo, izany hoe Sofia sy Boeny, Melaky, aty amin'ny Menabe ihany koa tafiditra ao anatin'izay. Morontsiraka afovoany atsinanana kosa dia ahitana orana malefaka ny faritra Sava, aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo sy Toamasina. Mandrahona ny aty amin'ny afovoan-tany, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia mitoetra ny oram-baratra mitsitokotoko aty amin'ny faritra Diana, tapany avaratr'i Sava, mahazo ny faritra Sofia sy Boeny, ilany andrefan'ny Betsiboka, ny atitan'ny faritra Melaky, ilany andrefan'ny Bongolava, ny atitan'ny faritra Menabe. Anorana miatoato aty amin'ny morontsiraka ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy. Somary hisy erikerika na orana manify miatoato indraindray ny takariva aty amin'ny Analamanga sy Alaotra Mangoro, andrahona ny afovoan-tany ankoatr'izay, hifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana rahampitso dia 29 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny mafana indrindra raha ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 32 ka hatramin'ny 36, ny morontsiraka andrefana 36 ka hatramin'ny 37 eo ho eo. Raha ny mafana indrindra aloha dia aty amin'ny atitan'ny Menabe 37 degré celsius, torak'izany koa ny faritra Melaky sy ny faritra Sofia. Toy antsika hatrany izay toetry ny andro izay ho an'ny alakamisy kosa indray dia maina amin'ny ankapobeny ny tontolo andro any faritra maro manerana ny nosy. Ny tandrifin-drahona miserana no misy aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky Miandrivazo. Misy tandrifin-drahona ihany koa takariva aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana ary aty amin'ny manodidina ny Ambanja sy Nosy Be Analalava aty. Orana miatoato kely ny morontsiraky ny Antalaha, i Ambatosoa, Analanjirofo iny ny takariva, ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny alakamisy dia mafapana ny aty amin'ny afovoan-tany satria dia manodidina 31 ka hatramin'ny 32 eo ny mafana indrindra. Morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 36, morontsiraka andrefana mihoatra ny 35 degré celsius. Araka ny tahantsika dia manodididina ny 37 degré celsius avokoa ny mafana indrindra amin'ny mafana aty amin'ny avaratra andrefan'ny nosy sy aty amin'ny andrefan'ny nosy manontolo iny. Hamarana ny toetry ny andro ary ho an'ny zoma dia maina manerana ny nosy amin'ny ankapobeny. Misy tandrifin-drahona hatrany aloha ny tany Melabe sy Melaky ary manodidina ny Analalava. Ny ankoatr'izay izany mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana vao vinavina raha ho an'ny zoma dia mbola mafampana hatrany afovoan-tany 32 degré celsius mihoatra ny 31 ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny nosy ary aty andrefana no mafana indrindra. Mahakasika ny taly fanontolon-drivotra kosa indray dia mijanona ao ambony amin'ny ankapobeny ny taly fanontolon-drivotra ho antsika eto Antananarivo, renivohitra makarary ho an'ireo olona marefo izay rivotra maloto izay. Avo telo heny raha oharina amin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetrarehetra voaray. Raha mahakasika ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka aloha ny jerena dia mbola vinavinaina hijanona ao antonony ny taly fanontolon-drivotra eto Antananarivo, izany hoe maloto izany. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia mirary fety sambatra ho anao hatrany amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.